Fifaliana mandrakariva no isidianay ny tokantranonareo amin'ity alahady maraina ity ao anatin'ny zanam-pandaharana fifaliana maharitra. Sotran'Andriamanitra tsika raha mbola afaka mioneto indray amin'ity alahady maraina ity. Ao anatin'ny fandaharana moa izay raha tsy hivina dia fandaharana izay natokana ho an'ny fiangonana Loterana Malagasy ary anasanay ny olona rehetra anatrika izany fandaharana izany. Anteritsika mandrakariva ny fiarabanan'ny landy izay tonga somatsara eto amin'ny fandaharana indray. Miarabanao landy tonga amin'ity fandaharana amin'ity alahady maraina ity. Faly miarabanao koa torak'izay ary mbola fifaliana trano no hiatrehana anareo amin'ity androany ity. Tamin'ny volana janoary iny dia niresakitsika tao anatin'ny fandaharana fifaliana maharitra ny amin'ny fifaliana azon'ny olona izay nandray ny mazava. Dia niresaka koa itsika hoe inona no andraikitry ny olona izay nandray ny mazava. Zava-dehibe loatra izay resaka mahakasika ny mazava izay ka tsara angamba raha fitiantsika kely mialoha ny hidirantsika amin'ny lohahevitra vaovao. Fantoka bebe kokoa tsika tamin'izay ny amin'ny hoe inona ny akony izany fahazavana izany amin'ny fiainan'ny olona tsirairay. Ny fitiavana no resahantsika tamin'izay izany hoe manahoana ny tokony no vokatra izay fanananao fitiavana izay eo amin'ny fiainanao manodidina anao na ao anatinao. Lasa tsy misy dikany ny ataontsika hoe manana fitiavana ianao kanefa tsy afaka mizara. Lasa fitiavan-tena no manjaka ao anatinao amin'izay fotoana izay. Rehefa tsy iainanao izany ilay fitiavana ao anatinao dia lasa tsy afaka misitraka ny vokatra izany fitiavana izany ianao. Tsy afaka manana an'ilay tena hoe fifaliana, ilay fifaliana maharitra ao anatinao ao. Nambara teo ary ny amin'ny hoe mazava ny olona izay nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy no azo ambara hoe mazava. Ka rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia betsaka ny andraikitra izay miandry anao amin'ny fiainanao andavanandro. Eo indrindra no hidirantsika amin'ny lohahevitra vaovao amin'ity maraina ity. Tsy inona moa izany fa ny fifaliana maharitra azon'ny olona izay mahay mamela heloka. Teny tsy vaovao amintsika ny famelan-keloka kanefa mazana dia tsy fantatsika loatra hoe inona moa no tena dikan'ilay hoe famelan-keloka, inona moa no tena atao hoe mamela heloka. Izay no entinay aminareo amin'ity anio ity. Dia te anontany ny landy aho hoe inona moa izany landy no nahatonga antsika hisafidy an'izay lohahevitra izay. Raha ny marina Flora dia tena hoe lohahevitra anankiray tena lehibe izy ity ary tena lohahevitra tena manan-danja lehibe eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao amin'ny maha-olombelona antsika izany. Raha ataoko hoe ny tena ivony ity baiboly ity no jerentsika ny tenin'Andriamanitra izany dia ny famelan-keloka. Inona ny antony nahatonga an'Andriamanitra hiresaka amintsika an'izany hoe famelan-keloka izany. Raha mijery fotsiny tsika amin'ny fiainana andavanandro, mety maro amin'ny olona ny mety hoe tsy mandeha mivavaka any am-piangonana, fa mety mijanona ao an-trano, mety manao zavatra hafa rehefa alahady ary mihevitra nefa izy ireo fa olona mivavaka. Kanefa rehefa sendra ny ady amin'ny fiainana, ohatra ny hoe ady eo amin'ny tokantrano, ady eo amin'ny mpivady, ady eo amin'ny mpinamana, ady any amin'ny toeram-piasana, dia matetika ohatra ny tsy tsapan'izy ireo ilay hoe inona ny tokony atao rehefa misy ady ohatran'izao. Vahaolana misy amin'izao vanim-potoana izao indrindra fa amin'izao vanim-potoana faran'izao dia ohatran'ny hoe somary latsa-danja ilay fieritreretana an'Andriamanitra fa hoe inona ny vahaolana haingana indrindra dia hoe mba tsy hahelan'ny zavatra dia sy avelao any e. Indraindray izany ohatran'ny hoe safidiana tamin'izany hoe adinoy fotsiny aky atao avelao any fotsiny dia efa vita e. Azo atao ankely izy e, azo atao ankely hoe mamela an'ilay izy fotsiny hoe eny ary ao fa adinoina ilay izy e. Kanefa izay zavatra izay dia tsapantsika na izasy ianao samy mahafantatra an'izay hoe tsy vitany hoe adinoy fotsiny ilay izy rehefa hoe misy olana na hoe sy avelao any izany e, fa fao fotsiny any izany e, aza tadidiana fa avelao any e. Fantatsika tsara fa misy vokatra ngezabe izay tena hoe mitondra areti-po, areti-tsaina, aretina eo amin'ny fiainana, fahasimbana ny vokatra izay zavatra izay. Indrindra hoe zasy ianao izany amin'ny maha-olombelona antsika dia tena mahatsapa mihitsy hoe azo atao ilay hoe manadino fa tena mila mihoatra noho izay fanadinoana izay ary izay ny hidiran'ilay famelan-keloka izay, mila mamela heloka tsika izany. Hijanona amin'izay resaka hoe zava-misy izay ihany alandy araka ny efa nambarako teo moa izany dia tsy teny vaovao ilay famelan-keloka. Raha mijery tsika amin'ilay fiainana andavanandro mahita anao ohatra ny hoe olona ohatra hoe olona anankiroa tsy mivavaka izy kanefa raha ohatra ka hoe misy alahelo ny anankiray amin'ny anankiray dia ohatra ny hitanao hoe
mahay mifamela heloka ry zareo ohatrany hoe hitanao hoe afaka mifampiresaka ihany izy rehefa avy mifamela heloka dia nefa mahita koa nefa ianao ohatrany hoe olona mivavaka le olona ohatra anankiroa tena hitanao mihitsy hoe sarotra dia sarotra le famelan-keloka aminao ary ny famelan-keloka tahaka ny ahoana ny tena hoe azo ambara hoe famelan-keloka ohatrany hoe te hampanao fanatanjahantena kely anao aflora mba ahafahantsika mahatsapa an'izay atao hoe ohatrany ahoana zany famelan-keloka izany somary afahafa kely ngamba miferitretatsika an'izany hoe ina moa ny ifandraisan'izany fandaolo antsika sanao no hiaraka vetivety fitinina ny tanana tena fikirinao mafy be zany le tananao a eo ataontsika hoe eo amin'ny 2 minitra eo zany da atao mafimafy a tsika natrano any koa afaka manao miaraka aminay zao dia tsy mihetsika mihitsy fa tena atao mihentsana daholo hatrany amin'ny sandry rehetrarehetra manao na manao kambe mafana ve anao ao re avela amin'izay a nanahoana ry flora le izy nanahoana ny fahitanao an'le izy hoe rehefa eo ampanaovana lizy aloha zany ianao a hitanao mihitsy ny hoe ay dia alefa ihany tsy mety mijanona fa voanajanona amin'izay le izy dia nanahoana nanao of zany hoe ohatran'izay le izy tsika zany rehefa hoe mitazona le alahelo mitazona isan'andro zany ohatrany hoe misy zavatra tsy fohinao fa misy zavatra fikirinao foana zany isan'andro fikiriko iny indray dia tsy ho avelako iny iny indray dia tena ohatr'izao namadika anahy iny za tena ny fitahany za tena natao ohatr'izao dia isan'andro zany a me mitombo le izy zay le teneniko taminao teo le hoe memafy metazomina memafy le izy amin'izay fotoan'izay le olona reny efa tsy misy fiatraikana amin'ny fiainan'le olona mihitsy le izy fa ianao a ny lasa mandreraka tena ao anatin'le izy ary tena hitanao mihitsy hoe ianao ihany no karazana ohatrany hoe tena manimba ny tenanao zany mampijaly anao zany voany teny ah hoe okizay dia rehefa navotsitra le izy a dia tsapanao hoe zay ianao voafaniana normal fa teo zany ianao a voageja ohatr'izay zany le izy hoe raha ohatra ka famelan-keloka ny resantsika raha famelan-keloka ivelan'Andriamanitra dia famelan-keloka tsy mitondra fiadanam-po ao anatiko sy ao anatinao fa afaka fotsiny raha miteny vahiny izy dia hoe afaka manao karazana coexistence pacifique zany hoe karazana fiarahamonina tsy misy raorao fotsiny kanefa ny ao anatintsika ao a mbola misy an'le raorao be mihitsy ny ary le izy ary rehefa hitanao fa rehefa tsy voavahy ny zavatra iny a dia tena hitanao fa miteraka aretina ao anatiko sy ao anatinao raha fitiniko kely izay voalazany landy teo izay a ny famelan-keloka zany a dia mahatonga fiadaram-po ho an'ny tsirairay fa raha tsy mamela heloka kosa ianao a dia miteraka aretina naratra-po ao anatiny tsirairay eo indrindra angamba no hidirantsika amin'ny hoe tahaka ny ahoana moa landy zany hoe fiheveran'Andriamanitra ny atao hoe famelan-keloka ny famelan-keloka dia tsy vitantsika zanak'olombelona tsy vitantsika maha-olombelona antsika le izy ary izay ny antony mahatonga an'Andriamanitra niditra nitsehatra ao anatiko sy ao anatinao satria lalan'ny fifaliana maharitra lalan'ny fiadanana zany atao hoe famelan-keloka izany raha mijery ny tantarantsika zanak'olombelona fotsiny a dia voalaza tao anatin'ny ten'Andriamanitra fa hoe fahafatesana ny tambin'ny ota isika sy ianao dia tena tian'Andriamanitra ary tena tia ny toetra ao anatin'izany hoe fiadanam-po ao anatin'ny fifaliana ao anatin'ny fiarahamonina mirindra mahafinaritra be zany na dia atao hoe tsy misy zavatra hafa ara-materialy aza manodidina antsika rehefa ao anatin'ny fifankatiavantsika sy ianao dia tena mahatsiaro hoe sambatra inona nefa ny mety manala n'izay fifaliana izay inona ny mety manala n'izay fahasambarantsika izay dia ilay ota ilay ataoko hoe vokatry ny tsy finoana ny fitiavan'Andriamanitra aisy anao vokatry ny tsy finoana izay efa ataoko hoe nampidiry ny satana tao anatintsika tamin'ny voalohany tamin'ny tantarany Adama sy Eva ny amin'ny hoe fialana ny amin'ny fiainonan'Andriamanitra fitiavana an'Andriamanitra fankatoavana an'Andriamanitra ary izay ny tena anisan'ny fototra anankiray a mahatonga ny fisarahana eo amintsika sy Andriamanitra sy izaho sy anao amin'ny mahasamy olombelona antsika tsy sitrak'Andriamanitra ny ahatonga antsika ho ao anatin'izany hoe fahalavona izany na hoe ho tongana amin'ny afo be lasa ohatrany hoe tsy misy dika ny antony iainana raha ohatra ka hoe tsy misy fiafarana tsara zany ny fitiavan'Andriamanitra isanao dia tena mahery ary tena lehibe ary tena hoe azo tsapaitanana azo antoka
izany fitiavan'izany dia naseho any antsika tamin'ny nandefasany an' Jesosy Kristy satria izy zany tsy Andriamanitra izay ataoko hoe te ho lavitra fotsiny eny ambony eny na hoe izy ery ambony ery dia tsika ty ambany aty fa Andriamanitra te anakaiky asy anao tena tiano tsapako sy tsapanao zany hoe tena tiana izany ary satria fantatr'Andriamanitra fa tsika sy anao dia tsy mahefa-ntsakany sy andavany na hoe tena zato isan-jato zany sitrapon'Andriamanitra izany dia nandefa an' Jesosy Kristy izy hanampy atsika ampianatra atsika izany tena atao hoe toepon'Andriamanitra izany ampahafantatra atsika ny sarin'Andriamanitra ny sariny zany atao hoe Andriamanitra fitiavana izany Andriamanitra izay afaka mampifankaty asy ianao Andriamanitra izay fitiavana afaka manampy asy ianao ifamela heloka indrindra inona moa ny idiran'izany hoe famelan-keloka izany amin'izao resaka izao dia satria ny heloko sy ny helokao ny tsy fankatoavako ny tenin'Andriamanitra ny tsy finoko an'Andriamanitra dia anisan'ny heloka anankiray izay mitarika asy ianao ho any amin'izany atao hoe fiainana elo izany ho any amin'izany hoe fiainana any amin'ny hafobe izany kanefa tsy sitrak'Andriamanitra tsika sy ianao very ary izay ny mahatonga an'i Jesosy Kristy tonga ary hamitrana izay fihavanantsika amin'Andriamanitra izay teo amin'ny hazo fijaliana io ndraindray mety matetika hoe tsy dia tiantsika loatra ny andrean'izany hoe milanja hazo fijaliana izany isan'andro san'andro kanefa tena manan-danja lehibe eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao eo amin'ny famahana ny olam-piainako ny adi-panahiko isan'andro san'andro io ny hazo fijaliana nentin' Jesosy satria inona ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana niaritra ny mafy Jesosy tahaka ny renombo vonoana ireny ozy izy ny mpaminany Isaia tsy ny lobavy izy nanaiky izy satria naninona izasy ianao ny tao anatin'ny eritreriny no kapohana no fantsihana izy no fatsihana le tanany hitanao le fikiritsika sy anao teo zao mamisy zavatra fikiritsika foana ao anatin'ny tanantsika eo nefa eo no misy mifaritra izay namatsihana an' Jesosy nekeny Jesosy no fatsihana teo amin'ny hazo fijaliana hitondra izay zavatra fikiritsika izay raha ohatra ka nomentsika azy teo amin'ny hazo fijaliana ny zavatra rehetra fikiritsika eto libretsika afakitsika izay no antony nahatonga an' Jesosy nitondra ny fahotako sy ny fahotanao teo amin'ny hazo fijaliana eo amin'ny tanan'i Jesosy eo amin'ny lany voan'i Jesosy indraindray manko tsika le miteny hoe tsy adiniko hoe ny tsy zakany vavoniko ny olona eny dia fikiritsika kanefa eo misy toerana fa mametraka an'izany zany hoe amin'ny vatan'i Jesosy amin'ny tenany manontolo no raisiny daholo ny zavatra rehetra fikiritsika io satria fantany fa raha ohatra ka izy no mitondra azy maivana amin'le izy fa raha tsika isanao mitondra an'le izy dia tena tsy ho zakatsika le izy amin'ny maha-olombelona le famelan-keloka izay nataontsika isanao teo ivelan'Andriamanitra dia atao hoe karazana famelan-keloka safosafony ety ivelany fotsiny kanefa niaraka ny teny malagasy hoe tsy miady kanefa akelika ihany ary misy ten'Andriamanitra mihitsy raha milaza hoe moa misy mahatondra vainafo ho an-tratrany ve hoe vainafo zany ataonao ohatran'izao na ataonao eto ilay vainafo moa ve ozy izy tsy ho may ianao rehefa tena mitondra afo voalazan'ny Paoly ny eo amin'ny ohatra ny Kolosiana toko 7 eo amin'ny andininy 7 izy dia milaza hoe mila mifandefitra tsika sy ianao mila mahay mifamela heloko tsika sy ianao fa tahaka ny namelan'i Jesosy Kristy ny heloko sy ny helokao no tokony hifamelantsika heloka ihany koa inona moa nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana nataon'i Jesosy teo nge dia tsy hoe izy tianao hero fotsiny hoe ho fatsihana eo amin'ny hazo fijaliana fa nitondra izay famelan-keloka ho ahy sy ho anao izay nitondra izay fampihavanana asy ianao izay ary tena ataoko hoe fifaliana flora tena sambatra ny olona izay atao hoe mahatsapa an'izay famelan-keloka nataon'i Jesosy izay zavatsarotra ny famelan-keloka raha ohatra ka hoe miaino an'lany tsika mahakasika an'izay famelan-keloka izay nataon'i Jesosy tamintsika tsaray avy izay mbola iverenao kely hoe rehefa nandray ny mazava zany ianao dia tokony tsy ho sarotra ny famelan-keloka eo indrindra landy tahaka ny ahoana moa zany hoe famelan-keloka tena famelan-keloka izany ho an'ny olona izay efa nandray an'i Jesosy tsy ianao mihitsy angeny no mamely fa rehefa noraisinao Jesosy rehefa tsapanao ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana io hoe manahoana moa ny haben'izany fahotako sy ny fahotanao izany na dia ataoko hoe nieritreritra maloto ny zavatra rehetra asanao nefa mba nieritreritra an'izany indraindray hoe mieritreritra ny zavatra ratsy rehetra vitanao dia ohatrany hoe manongo tena mihitsy ianao fa nanina ary any nanao an'izany marikoriko fa nanina ary any no ny teny an'izany
ny fieritreretanao an'ireny a tsy asoanao raha hoe iny ny fikirinao foana fa le izy a atolotra ao an' Jesosy dia rehefa natolotra ao an' Jesosy le izy a misy ten'Andriamanitra ny hoe tsy misy famelan-keloka raha tsy nisy raha latsaka ny raha nalatsaka Jesosy teo amin'iny azo fijaliana iny no porofo mivaingana ho anao fa hoe efa voavela ny elokao ary rehefa mandray fanasan'ny tompo tsika isaky ny mandray fanasan'ny tompo dia ozy izy hoe izao natao ho fahatsiarovana ahy ho fahatsiarovana zany hoe fampatsiahivana asy anao fa efa navelan'Andriamanitra ny eloko sy ny elokao a izay nentan' Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ary Jesosy Kristy a no tena hoe afaka manome antsika n'izay fanafahana izay raha fa tena nandray an' Jesosy tao am-ponao ianao rehefa tena navelanao ny asa tao anatinao ny fanamasina izay efa natolony anao dia tsapanao avy hatrany zany atao hoe ny alehibe ny asa nataon'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana zany ny fitiavana anao na melany ny adisoana rehetrarehetra na dia tena hoe fahadisoana faran'izay ataoko hoe tena ratsy indrindra aza dia efa netiny teo zany ary nanona ny famelan-keloka ho aso anao izy rehefa tena tsapanao izay hoe voavela ny eloko dia izay no hitarika anao tsy ho forseko ianao tsy olona ho terena re hoe andany ianao mila mamela eloko anazy fa tahaka ny nahatsapanao araka le teny hoe amin'ny Matthieu 9:12 dia ozy izy hoe mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay iny tsy vavaka ataontsika isan'andro san'andro atao karazana alasa fay fotsiny zany vavaka nampianaran'ny tompo zany fa tena tokony hoe vavaka misy lanjany eo amin'ny fiainanao tompo mamela ny eloko tahaka ny namelako ny eloko n'izay ny meloka tamiko zany hoe tahaka ny namelako na hoe tahaka ny namelanay izay meloka taminay izany hoe ianao zany tsy afaka ny hamela eloka raha tsy efa navela eloka voalazany ihany koa eo Marka 9:12 eo amin'ny 5:20 izy milaza n'izay hoe raha mitsangana eo anao izy eo amin'ny lohan'ny altara zany ka eo anao izy ny matsiaro fa misy olona nanana malahelo any ananany dia inona ny zavatra mitranga avelao eo izy aloha ny fanatitrao dia mandehana aloha miavana amin'izay olona manana lailo aminao zany hafahafa be nge flora zany hoe andeha hivavaka ianao andeha hivavaka ianao dia nefa fantatrao fa ao anatin'ny fonao mbola mafesatra be na ny mieritreritra ny anaran'le olona ary ianao dia mbola ohatrany misy ohatrany karazana lefona kely be da be hafahafa be zany ary eo indrindra le teneniko anao hoe raha tena mamely ianao dia tena hoe tsy mampanina anao mihitsy le hoe avelanao anao fanatrao dia lasan'olo mandeha any satria sarobidy taminao le hoe avela eloka rehefa vita ianao fa na tsy ary fa voavela eloka miverina eo amin'ny altara ianao dia eo amin'izay ianao manolotra hoe Andriamanitra efa tsapako fa voavela ny eloko efa nifamela tamin'le olona mamela ny eloko satria tenen'ny ten'Andriamanitra raha mafisiny mihitsy ny hoe raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia tsy hamela ny elokareo koa Andriamanitra ka rehefa tsy voavela eloka nge ianao dia midika izany ohatrany olona voafatotra foana ka rehefa voafatotra foana dia olona ohatrany hoe olona fatohana olona gejaina foana isan'andro san'andro tsy afa-miaina zany fa ianao tian'Andriamanitra mba ho libra tian'Andriamanitra ahay hizara fitiavana ao amin'ny tokantranonao ka raha mbola ny lolo-po na hoe ny otro-po zavatra manahirana rehetrarehetra ny mameno ny foko sy ny fonao dia sarotra be nandraisantsika an'izany hoe valim-bavaka zany mahakasika izay famelan-keloka izay ihany landy tsika ao amin'ny fiangonana dia manana ny alahady voalohany sy ny alahady fahatelo izay andraisantsika ny fanasan'ny tompo ny fanasan'ny tompo izay andraisantsika ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra zava-dehibe loatra izy io kanefany ny zava-misy engane mba tsy ho handeha ampahazaranytsika mandray an'ilay fanasan'ny tompo fa raha fo maloto no hoentsika manatona n'ilay fandraisana fanasan'ny tompo mampieritreritra ihany hoe aiza ho aiza ny toerany famelan-keloka izay ho raisintsika avy amin'Andriamanitra tena azo tokoa ve antsika amin'izay fotoan'izay sa ahoana hitan'lany tena hitanao hoe mangoritsiny ianao mieritreritra n'izany hoe iny ianao fa manatona ny latabatra masina
kanefa ny fonao zany mbola mavesatra tsapatsika izay efa nandray an' jesosy ary ve ny sarobidiny izay famelan-keloka izay izay tokony ho saintsaintsika sanandro sanandro mba azahoantsika fiadanam-po safidy le izy na ianao izay isafidy te hisafidy ny hofaly na ianao te ho safidy ny alahelo na ianao te hisafidy ny traka na ianao te hisafidy ny tanondrika na ianao te hisafidy ny ara-monina manolona na te hisafidy ny tokamonina safidy le izy apetraka andriamanitra eo an'loka sy eo an'loanao zany nambara tamintsika teto ny androaniny amin'ny hoe ohatrany ahoana zany hoe famelan-keloka izany azoko mbola tsindriana mafy arany amin'ny atao hoe ny famelan-keloka dia famahana gadra gadra ny olona anankiray ary ny anisan'ny gadra afaka voalohany dia enao tenanao aloha enao sy enao zany satria enao nge rehefa mamikitra an'le izy hoe za ndray dia tsy mamela an'iny za ndray dia tsy anadino an'izany za ndray dia tsy ho fafako ato anatin'ity telefoniko ity mihitsy za ndray dia tsy hoesoriko ato anatin'ny ordinateur ato ny alaheloko tamin'iny dia ino ohatran'le niteneniko telo hoe fikiro enao ihany ankiny reraka e tsisy fiantraikinana amin'ilay olona le izy fa enao ihany reraka noho izany naaraka ny teninao teo hoe eny amin'ny altary tsika ndraindray andeha andray ny fanasan'ny tompontsika tsy kilalao ty ary aza mamita tena fa tena mamita tena zany zavatra zany alohany andeha isotronao any rany jesosy alohany andeha andraisanao ny fanasan'ny tompo eo ampitoerana eo ianao raha mbola mahatsapy ianao eo fa mbola misy olona manana alahelo aminao na hoe anananao alahelo dia eo aloha ianao no mila mangataka ny fanamasina hoe andriamanitro tena mila manadino mila mamela raha mbola mahatsapy ianao eo fa tena hoe mbola mavesatra be aza mbola mandray aloha satria mandray fanamelohana ianao amin'izay fotoana izay ny tian'andriamanitra ataoko sy ataonao nge ao anatin'ilay famelan-keloka dia zao hoe ohatrany hoe tehiteny izy hoe landy a te ho afaka ve ianao te haniditsidina ve ianao ohatrany hoe te ho maivana ve ianao avelao ary amaly le izy omeo anara le tamavesatra hitanao fa ny olona mitahira alahelo sy otrompo zany ange ohatra ny olona miloloha zavatra amatoniny eo ambony lohany eo e dia mandeha izy dia miaraka mitoniny eny foana hozy izy jesosy omeo anay io entanao io mankanesa ty amiko nareo izay miasa fatratra io mavesatra entana io mavesatra entana inona moa le izy tsy mba hoe resaka materialy ny resahana eto fa mavesatra ao anatin'ny fo ao anatin'ny saina ao anatin'ny eritreritra eo amin'ny fiainana manontolo mavesatra be nge zany hoe miady amin'ny olona tianao zany miady amin'ny namanao zay atao hoe fa mba namanao nandritra ny firy-taona dia miady nareo reo dia iny dia ho tehirizina mandritra ny firy-taona zany indraindray misy anery flora ao anatin'ny 20 taona 30 taona tsy mifamela heloka ny olona ny farany aza indraindray efa maty le olona aza miandry rehefa hoe ho faty re le olona vao hifamela heloka e ho tsakotsakonenina ianao hoe tahak'izay a mba mifamela taminy mba afaka niara-ny riaria na dia anatin'ny 10 taona fotsiny aza na dia ray ataoko hoe ray taona fotsiny aza na dia adiny ray fotsiny aza betabenke nitratra nynenina amin'izany e ary manoro hevitra antsika andriamanitra amin'izao famelan-keloka izao hoe ny ako ny fahazavana eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao le famelan-keloka resahana ity dia mitondra fiadanana ao anatiko sy ao anatinao raha miainanao alandy a dia teheritreritra hoe inona moa zany tena hoe sakana tsy ahafahana famela heloka raha toka hoe tena manana an' jesosy betsaka ny mijerentsika landy mbola sy tapa-kevitra amin'ny famelan-keloka misy manantena nefa fa aorin'izao fandaharana izao a dia hahatsapy izy fa hay zavatra ratsy dia ratsy ny tsy famelana ny heloky ny hafa inona ary ny hoe toromarika azonao mena nyreny olona ireny izay azo lazay rehefa mahafantatra kanefa tsy mahay mamela heloka ny tiako ambara dia zao ny zavatra tsapako tamin'ny nataon'andriamanitra ahy voalohany indrindra mino fa nahainao koa raha nahatsapanyizany hoe ny famelan-keloka ny olona tsy mendrika ho avela efa tsapanao ve zany efa tsapanao teo amin'ny fiainanao ve zany hoe za tena olona tsy mendrika raha zany teo amin'ny toeran'andriamanitra tena tsy navelako iny olona iny fa ny an'andriamanitra zany tena naneo an'izay mihitsy ny hoe le olona tsy mendrika no avela mihitsy a no tiany avela ary zay ny tena tsapako tamin'io sary ny eo andriamanitra ivavahantsika io andriamanitra tena hoe mahagaga izy hoe ahoana moa ny fomba nahafahany namela olona anankiray ary le izy tsy mba hoe navela fotsiny hoe vaovao fotsiny ohatran'izay fa tena zavatra tsapa tena zavatra ny ainana
lasa nampisy tena fiadanam-po ao anatinao le izy nambarako ombenombeny teto hatramin'izay ny amin'ny hoe tsy misy fiadanana raha tsy misy fihavanana averiko indroa le izy tsy misy fiadanana raha tsy misy fihavanana ary tsy misy ny fihavanana raha tsy misy ny famelan-keloka tsy misy famelan-keloka raha tsy misy fitiavana ary tsy misy fitiavana raha tsy nisy Andriamanitra ireo zavatra eo zany tokony ho tadidiko sy ho tadidina mandrakariva ka ry tory lalana omeko antsika dia zao tsy hoe izaho akory no tena hoe mahay mamela heloka fa nampianarina le izy satria tenin'i Jesosy no hoe mianara amiko rehefa nianatra tamin'ny alalan'ny teniny ato anatin'ny ato zany hoe mijery ny zavatra nataon'i Jesosy zany tsika mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika ary tena mangataka mihitsy ny fitarian'ny fanahy masina hoe aiza tompo ampianaro an'izany hoe mamela heloka izany misy tenin'Andriamanitra izay isan'andro vao mifoa dia hitako ity zany hoe matory aho zany dia ity ataoko ery amin'ny rindrina anankiray ery aloha ery dia isaky ny vao miratra masoko dia ity ny hitako voalohany dia ity tenin'Andriamanitra ity voalazan'ny Lioka ny antoko fahaenina andiny faraky amby telopolo dia ohatry izy hoe araka izay tianareo ataon'ny olona aminareo dia mba ataovy aminy koa araka izay tianareo ataon'ny olona aminareo dia mba ataovy aminy koa tena tiako be zany isan'andro zany dia mieritreritra amin'izay hoe inona moa zany mba zavatra tiako atao an'andro any dia zay hoe mba tiako ery zao zany hoe avelan'ny anina ny heloko androany avelan'ny vadiko ny heloko androany avelan'ny zanako mba miaverina fihavanana sy anina mba tiako zao za atao an'izao zany hoe zay zavatra tianao no ataonao amin'ny hafa zany raha hoe olona hoe namoniny zanakao namitaka anao nangalatra ny fanananao sy ny sisa dia mora aminao ve landy ny amelan'izany dia eo indrindra ny mahatonga na miteny aminao hoe le lalana dia izao rehefa mamela ny Jesosy Kristy ho tonga olona ao anatinao ianao amin'ny alalan'ny teniny dia iny tenin'Andriamanitra iny no mitondra ny famelan-keloka ho an'ilay olona anankiray zany hoe Jesosy Kristy zany no afaka mitondra izay alahelo izay zavatra tsirariny izay ka raha mieritreritra tsika isanao hoe tsika isanao ara olona tsy mendrika ny avela heloka rehefa mandinika an'izay ianao tena tsy mendrika aho kanefa navelan'Andriamanitra ny heloko nahoana moa zany no hitahiry alahelo amin'iny olona iny zany nahoana moa zany tsy hamela n'iny olona iny mba hanana fifaliana amin'ny fiainany fa hofikiriko koa izy satria tadidio tsara fa matoa ny olona anankiray matetika manao zavatra tsy mety aminao dia indraindray tsy fantany ny antony anaovany an'iny indraindray mety hoe fantany mihitsy ary ilay izy fa noho ny tsy fampiny ny fifandraisany amin'Andriamanitra dia tahaka ny mandeha ho azy zany mamono olona izany tahaka ny mandeha ho azy zany manao ratsy izany ka dia mahatonga an'ilay olona hanao an'ilay izy fa rehefa aveo izy rehefa mahatsapa rehefa tonga ao anatin'i Jesosy vokatry ny famelan-keloka izay netiko sy netinao ho anazy satria ilay famelan-keloka angefilora dia tsika isanao ohatra ny vatana ikorianan'ilay izy vatana ikorianan'ilay izy fotsiny ny vavantsika fa tsy isika no mamela heloka fa Andriamanitra rehefa avelanao hitoetra ao anatinao dia mivoaka amin'ny alalan'ny vavanao ny famelan-keloka ho an'ilay olona zany fa mitsora-keloka zany ilay izy ka ny ataontsika zany dia ny hoe mametraka an'ilay izy amin'Andriamanitra mitaraina amin'Andriamanitra tena tsy zakako ity fa raha zany mandray an'ity dia tena tsy maintsy mamaly nefa hoe ny tenin'Andriamanitra hoe voalazana amin'ny Romanina toko 12 ny 7 dia hoy izy hoe ry malala aza mamaly ratsy fa omeo lalana ny fahatezerana fa voasoratra hoe ay ny famaliana izaho no amaly hoy Jehova fa raha noana ny fahavalonao dia omeo hanina izy raha mangetahety izy dia omeo hosotrony fa raha manao izany ianao dia anambatra vainafo eo an-dohany aza mety ho resiny ratsy ianao fa reseo amin'ny soa ny ratsy apetrakintsika amin'Andriamanitra ny famaliana ny ratsy ataon'ny olona antsika fa tsy maintsy misy valiny izy aloha Andriamanitra no amaly azy fa ny anjarako sy ny anjaranao dia izao ataovy izay zavatra tsara azonao atao ary hosoy ny zavatra tsara indrindra ao amin'ny toeram-piasana raha manao tsinontsinanao ny mpampiasanao na manao tsinontsinanao ny namanao atoloriny tsara foana fa n'Andriamanitra ny famaliana azy voka-tsoa lehibe eo amin'ny fiainantsika ny fahaizantsika mamela heloka zay no azo fitinina amin'izay resahantsika teto mahakasika an'izay famelan-keloka izay fa melo ny tena amaranana ny fandaharana dia tsara angambalandy raha fitininao amin'ny tenin'Andriamanitra izay rehetra voalaza teo izay
afaka ho tezitra tsika isanao fa ambarany ten'andriamanitra amin'ny Efesiana toko 4 ny andininy 4 dia hozy izy hoe tezera fahaza manota tezera afaka tezitra tsika isanao afaka misy zavatra mampalelo anao fahaza manota le manota tenen'io dia hoe aza mitahiry otro-po aza mitahiry alahelo io amin'ny Efesiana afaka vakitsika Efesiana toko 4 ny andininy 1:30 satria amin'ny 2:30 tiako vakinao rehefa vita ifandarany ity esory aminareo ny folentika tena esory ny fahavinirana ny fahatezerana rehetra fa oka ifamela heloko tsika isanao dia mba ho tokantrano tena hoe anjakana zany fiadanana zany tokantrano matanjaka ny tokantranoko sy ny tokantranonao ary firenena matanjaka ny fireneko sy ny firenenao raha toka mahay mifamela heloka tena mifamela amin'ny fo ary tena misy fanapaha-kevitra ny tokantranontsika tsirairay avy dia ho hitanao zany hoe Madagasikara feno fiadanana izany eto ampamaranana ary dia matoky izahay fa samy nandray avy amin'izay tenin'Andriamanitra izay tsika ary tsy salasala ny famela heloka satria samy maniry hanana fifaliana maharitra dia manao veloma manisa tokantrano iray izahay mirary ny fiadanan'ny tompo amin'ny tokantranontsika tsirairay avy mandram-piona landy engany zasy ianao mba hianatra ny modelin'i Jesosy izay nilaza hoe raha io mamelany helony fa tsy fantany izay ataony sekre anankiray nataoko hoe fanalahidina zany atao hoe fahaizana mamela heloka izany io tenin'i Jesosy io dia mirary tokantrano feno famelan-keloka feno fiadanana ho anao mandram-piona tompoko